Fifaliana hatrany no hitsidihana sy harabana anao mpanaraka izao pejy mahafinaritra izao. Andeha isika hiaraka hivavaka ry rahalahy sy anabavy malala. Andriamanitra Tomponay ô, Andriamanitra lehibe sy tsara Ianao, Andriamanitra Mpanjaka Ianao. Ankehitriny, meteza hamindra fo ary hamela ny helokay tsirairay avy. Mangataka vavaka manokana amin'ity anio ity ny ranabavy Ornella. Ianao anie mahalala ny olana eo amin'ny fiainana, ka ho azonay antoka fa hamaha izany olana izany ianao. Eo ihany koa, mangataka vavaka manokana izy ny amin'ny fiainan-tokantranony, Tompo malala ô, Ianao anie handamina izany tokantrano izany, ary harovanao mandrakariva izany tokantranon'ny mpanomponao izany, ary ho tokantrano anjakan'ny fiadanana sy ny fahasoavana. Koa mangataka aminao izahay, fenoy ny banga ao anatin'izany tokantranon'ny mpanomponao izany, ary aoka ny Fanahy Masinao hanjaka sy hitoetra ao aminy. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy.